Iny de tonga eto am'le tapany faharoa am'le vidéo tsika. Azafady kely fa nisy mbola adino kely izy tao. De re hoy aho reto, rehefa anao le paiement ohatrany herinena zany zao, de davinao ato le anarana, de aveo de kitihana, de miseho azy ato ny karatrany. De tonga de miditra ato am'ty adidy masina tsika, de eto am'ty paiement ty. Rehefa andoa vola zany anao, de ohatra zao misafidy année aloha ianao, ohatra hoe année 2025, tiantsika le année 2025. Ohatra zany zao ty janvier ty mipaye tsika, de miditra mois tsika, de manindry an'ity janvier ty. De eto koa mba alefanao message hoe ohatrinona marina le adidy tokony alohany, hoe ohatrinona ny tokony alohany, de mba paramètre kely arakaraka zay izy. De tonga de ataontsika mifanaraka am'izay lokony, hoe efa feno ny adidy, asiatsika, ataontsika loko manga ho an'zay feno fa mbola tsy feno miloko mena na loko zay zay anaovantsika anazy ao. De mampiditra ohatra hoe 20 000, 20 000 ohatra ny adidy masina janvier 2025, de kitihantsika ny enregistrer. De raha mijery sika, de io fa mitranga lay 2025 ao. Raha avadika atsika ato le ainasa aloha, reveo anandra koa asiatsika décembre ein, ohatra zany zao hoe asiatsika ihany koa ny volana décembre, misafidy ato tsika ein, volana décembre, de ohatra hoe nandoa izy 30 000 ndray izy ho an'ny volana décembre, de kitihantsika ny ok. De hitanao fa tonga de miova ho azy. Afaka tonga de asianao ihany koa ny 2026, mety hoe tsy taitaika le fomba fandoavana anazy. Ohatra hoe volana février ohatra ny nalohany volana décembre, de nandoa 20 000 izy dia manao an'ilay enregistrer, ok, zay fotsiny zay le izy. Io zao ny heriny aina. Raha ovanao le olona, de tsy tokony tsisy mihitsy ao fa ny heriny aina ihany zany zao no tafiditra ao. De raha kitihantsika ny heriny aina, dia mety ho azy io ao. Ohatray le izy afaka ataontsika ato, afaka atao navadikatsika ato le 2025, de mifanaraka ho azy io hein, tonga de mitovy le 2025 anakiroa zany faty moa zany. Izy ty zany afaka ovaovanao am'izay itiavanao azy. 2027 ny ato ao. De raha hanova ndray ianao, ohatra hoe ty 20 000 ty nanampy 1000 izy, de ahoana ndray azy zay? Mety atao amy paiement ihany tsika, de tadiavintsika aloha ny 2025, 2025, de miditra ato amin'ny volana janvier tsika. De rehefa kitihanao le janvier, de tonga de apetraka any eo ty 20 000 soratany ty. De ity fotsiny tonga de ovanao, nanampy 1000 izy, de lasa 30 000 zany. Enregistreko zay zavatra zay, de tonga de hitanao lasa 30 000 ao. Andray ohatra farany 2026, ohatra ovantsika ry 20 000 ry, miditra 2026 tsika, de miditra ato amin'ny volana mars, de tonga de ay février io, février azafady. Tiantsika ty février ty, tonga de apetraka any eto le 20 000, nanampy 20 000 izy lasa 40 000, de enregistré tsika zany ilay izy ao. De aveo de fermena. Ray anao olona hafa ndray anao, de lasa ndray anao any amin'ny raha hery arysoa, dia kitihanao fotsiny ato dia manao choix fotsiny ianao ohatra hoe 2027, janvier 2027 ny azy no nalohany 40 000, enregistré tsika zay zavatra zay dia ok. De hitanao eo daholo hoe feno sa tsy feno ilay adidy izay tokony ataony zay. Zay zany le izy amin'ny ankapobeny aloha. Ireto anaky telo reto reto zany ny feuille de contrôle zany anaovanao contrôle rehetrarehetra. Fa mbola misy zavatra kely tiako anontaniana anao. Inona ary le zavatra tiako anontaniana anao? Zavatra tiana anontaniana anao de zao: hitanao mahakasika an'le statistika ein, inona daholo le statistika tianao atranga? Zay mantsy atao ato anatin'ity statistika ty. Io statistika io de miankina am'ty liste ty. Mazava be aloha zany fa ny statistika tokony ho hita voalohany de ny effectif total ny mpivavaka ao aminao, zay le izy. Fa azo atao ihany koa le hoe statistika par âge, hoe firy taona ny olona latsaka amy 10 taona, firy ny isan'ny olona tanora, firy ny atitra ao aminao. Raha tianao zay dia afaka atao. De ity toerana ty koa azontsika atao ihany koa hoe firy ny olona mipetraka any ataontsika hoe Itaosy, firy ny olona mipetraka any Befelatanana, firy ny olona mipetraka any Fenoarivo. Azo atao ihany koa zay raha tianao, dia ataontsika ihany koa. De resaka hoe mifindra finoana sy ny tariny, azo atao ihany koa zay zavatra zay. De mba lazainao kely anazy zay statistika zay, hoe inona sy inona daholo ny statistika tianao atranga, hoe firy ny, ohatra hoe firy ny, ohatra ataontsika hoe firy ny manana andraikitra ohatry zao, firy ny manana andraikitra ohatry zao, de mba liste eo daholy. Fa nataoko hoe 20 ary le izy, mbola azo atao foana. Fa izay zavatra zay nefa dia miankina am'ty lisitra ty. Hatrato am'ty lisitra ty ihany no anaovantsika anazy zany, hatrato am'ty lisitra ty no anaovantsika an'izay statistika zay. De efa nanao aho fa mbola tsy complet mbola tsy fantako hoe mbola indraindray mbola tsy misy, hoe tsy mbola misy attentenao avy any aminao manokana, de mba ilako kely zay zavatra zay ahay. De fanontaniana faharoa ihany koa, ianao koa ve mila le gestion an'le hoe firy ny vita batisa moa? Tsy haiko na batisa ny anareo na vita batemy firy nefa. Mandray ny fanasan'ny Tompo, mety manao an'izany ve? Firy ny vita mariazy a? Firy ny mpifamofo a? Misy an'izany koa ve ny anareo? Aminay katolika moa zany de hoe sakramenta ny fiantsoana an'izay, fa tsy haiko ny aminareo raha zay an. Ilaina koa ve zay zavatra zay? De ho ataontsika an'izay ve le izy a? De mba valio kely zay zavatra zay. De reo aloha le izy amin'ny ankapobeny a, ein, fa afaka miteny ianao, satria le izy indraindray mbola manao service après vente zay a, na efa lasa ary ny volanao, mbola ataonay foana, ary mbola mety hoe misy hatramin'ny tapa-bolana any tsika sy ianao mbola mifampiresaka eto foana fanatsarana an'ity logiciel ty, fa tsy hoe efa vita akory ny paiement de hoe avelanay ihany nareo, fa indraindray fotsiny le fotoanako ny teritery, de mba mangataka patience. Raha misy hoe zavatra maromaro mbola tiana tsaraina, de mba raiso note daholo rehefa manao anazy ianao a. Manao essai zany ianao a, de tonga de mandray note hoe: "Ah, ty rangahy atao ohatr'izao a, ty atao ohatr'izao a, zao ny fanatsarana tokony ahiditra, zao mety a, zao ny tsy ampy a", dia ataonay ilay logiciel zay. Fa de mankasitraka indrindra ramose a, mankasitraka anao nametraka ny fitokisana taty aminay.